Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 15 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 16 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny eny an-dranomasina. Entanina hatrany kosa anefa ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo mandrakariva. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka, indrindra ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1,5 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora kosa indraindray any atsimon'i Intampolo. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra kosa ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny atsasa-metatra.